Joambily presque olo costaud fa za zay raiky edy olo fo lany tao. Koa mety aminao aloha asiantsika deuxième tour Deuxième tour Magnano mbola tsara antsika jiaby, tonga eto moa zany tegnako mivahiny ato amin'ny question bête, hamaly fagnontaniagna anjare ato. Za Jirasy, artiste. Tegna agnarana anazy zany Rakotomahefa Honorcy Joassin. Tanà tamy mbola hely boka ta lekôly tagny, de nisy manafina ahy zay, J agnarany, de izy aminjay eky zany mpamily batera lekôly eka. De nanomboko teo zany zah nagnana eritreritry hagnano artista, J nalaigny amin'ny agnarananazy io de rasy raha fa tiatiako ty fô, agnaran-jabedika anahy Lemarija, agnaran-jabedika amy lamoziky zany. Avy Belagna de mbola misy ambanivolo Antilongon'ny Mpitafy zay de avy, Tsimihety, Sofia. Nanomboko tamin'ny 2019, talôha ka zah nefa tia fa tanà nanomboko tamin'ny confinement igny baka tsisy basy, misaomasaoma lamoziky an-tragno. Ya, possible tsy nihira feky, dikan'izany misy lafitsarany fô. Resaka Tambabe, izy io boka zare aminazy io zany tsy haiko misy critère zany tadiavin-dreo, Zah mahita zah zah fa tokony agnatiny fa tsy haiko raha atan-jareo agny, ô zah ampidirinareo fa reo vangoiko kofogno e! Fa avy nagnano fô fa niala. Anah zany koa te hagnano fiaignana izy misy lafitsarany, de lafiratsiny amizay ny raha io karaha vola voahozona, tsisy raha efa, lanilany amy plaisir, maty agny. Misy, satria ankamarozan'ny joambilo presque olo costaud, fa za zay raiky edy olo fo lany tao. Za mbola tsy manambady fa misy olo tiàgna ndraiky. Ehe, tsy haiky e, mbola tsy ary nisy nagnantso ndraiky, mety mi- mba tsy haiko rô ne, tsy haiky e, antsôvy fôgna zah koa misy ambadiky agny. Izy aminahy manôkagna, sady misy benefice de misy perte koa, satria amiko alôkany, raha io boka vôla resaka lamoziky tô, studio, clip, raha jiaby vôla, de anao koa tsisitsisy soirée anao fa mandeha amaniny, fihazan-tegna ndraiky ankatin'le mbô fa nagnano soirée hely de mbô fa nisy benefice hely fa tsy haiky, e mahita azy dônko e. Tamy voalohany izy nataoko plaisir fôgna, d'après aminjaikiny izy nanjary asa. Zah amy lamoziky tô voalohany zah tiako hain'olo jiaby manerana an'i Madagasikara ato, aveo zah mbô tiako milegnalaigna mande an'Amerika any mitovy mandrora poah! Any zah e, eo koa zah fa Antilongo any koa. Oh eh! Tsisy karaha fady baka, na betsa na gantry mandeha aby jiaby, koa mbola barisa fô. Jean Aimé, Jean Aimé zany artiste tegna ankafiziko, satria zany tamy zah mbola hely, zah kôfa nahay hoe misy mpanakanto zany efa Jean Aimé tsy haiky, anao fô havafa sintra zah mangina, fa regny raha regninah. Tsy voakôntiko rô ne, fô raha azoko ognona nanomboka zah t'Antananarivo fôgna fa misy hira niboaka dimy, clip, zah tsy magnaboaka audio, satria boka aminazy samby amy tanjogno anazy dônko, misy sasany, izy io boka lamoziky business nambarako, mitovy tômaty a bazary igny, samy mangala le miady aminazy, anao koa magnano hirahira ny ambanivolo igny, automatique agny mankafy ana, karaha artista talôha ndraiky baka tsy haiko isan'olo zare talôha mbola vitsy de efa tsy maintsy ze tany omboagna loso. Tegna fa atokony hely tsy efa efa misy migrevy feky zareo ao e, aboaho eky, misy hira vaovao zany hiboaka ato ho ato, Manafinakahy zay titrany, fa hitantsika mandehandeha amy tiktok agny, ho avy tsy ho ela mety amin'ny semaine ambony izy dônko farany tara miboaka. Fa le tegna hitako nandendeha, araiky nataoko efa ela zay, misy pelaka zay, nandendeha tamin'izany fotoagnany, de tafarafara aty nanomboko tamin'ny zah nagnaboaka deuxième tour zay, zay malôkany agnisan'ny hiranahy tegna tiako e, hatreto le niboaka, fampiboahany araiky. Igny mihintsy no tadiaviko aminazy, samy magnaboaka hevitrinazy bôka amle raha, fôtony PD à Madagasikara eto raha tegna tsy mety mihintsy, PD tsy raha alifahana Zanahary nagnano lalahy tô de vaiavy tô de na lalahy be nde hivady lalahy, zany, zah mbola tsy mankasitraka fisian'ny raha io fa tsy haiko sasany, ary zare koa mbola magnadala eto ato riatiko koa. Mazotoà magnaraka page Jirasy de ho avy nouveauté-ntsika, ho an'izay mankafy mankasitraka, ho an'izay tsy mankafy aza taitry fa mbola hankafy o, karaha zany, ho avy tsy ho ela nouveauté, Jirasy titre Manafinakahy zay, fa ambadimbadika ao fa tsy ela loatra. Misaotra antsika jiaby zay nagnaraka interview nataonay ty de amy magnaraka koa, karaha zany, sady zahay mbola ande hangala vazamboagnany hely amy raha tô.